Rehefa niasa teto Madagasikara nandritra ny hentaona dia nandao an'ny nosy ary sy ny nonce apostolika Monseigneur Eugène Martin Nugent no tanterahana andro any teny ivandry teny ny fanaovam-beloma azy nandritra izany no nanolorana maroboninahitra ity nonce apostolika ity. Nampakarina eo amin'ny laharam-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy ny nonce apostolika Monseigneur Eugène Martin Nugent nandritra ny lanonana nytanterahana andro any teny ivandry. Marika izay nataon'ny fitondrana malagasy nankasitrarina ny asan'ny tanterahan'i Monseigneur solotenan'ny papa teto Madagasikara nandritra ny eny taona. Miroborobo araka nambaran'ny Prime Ministra Jean Ravelonarivo ny fiaramiasan'ny Madagasikara sy ny fiangonana katolika ary betsaka ny asan'ito fiangonana katolika teo amin'ny sehatra sosialy. Hita moa rehefa amin'ireny fotoana sarotra ireny raha mandalo ny siklona sy ny kerea anitsimo. Ary izay tsy vitan'izay fa dia rahantsika malala fa manana oniversite lehibe ny katolika eto Madagasikara izay tsy zohina ny eto Antananarivo ary misy efa andala mpanaovana ny any Antsiranana ary isy fahateliny any Antsohihy. Ao anatin'izany koa dia hitantsika fa miroborobo ny fiaraha-miasa sy ny relation misy eo amin'ny Saint Siège zany hoe Vatican zany a sy Madagasikara. Izay zavatra zay zany a no amin'ny alalan'ny fahafantaran'ny filoham-pirenena ny asa vitany nonce apostolika son éminence Eugène Martin Nugent no nanomezana anazy androany maroboninahitra commandeur de l'ordre national. Nankasitraka ny filoham-pirenena ny gouvernementa ary ny vahoaka malagasy ny nonce apostolika Monseigneur Eugène Martin Nugent nambarany fa izy no andaofa mitoetra ny asa tanterahan'ny fiangonana katolika eto Madagasikara. Nosoritany falaharam-pahamehana ho amin'ny Vatican ny fampianarana. Fampianarana izay fototry ny fampandrosoana hoy Monseigneur Eugène Martin Nugent. Ankoatra ny ao Antsirabe dia oniversité katolika roa hafa no sokafana dia ny ao Morondava sy Antsohihy. Ho an'ny oniversité katolika ao Antsohihy manokana andalana ny fanamboarana ary ny fampianarana momba ny fambolena na ny agronomia ny fizahantany ary ny fitantanana no ampianarina rehefa misokatra ity oniversité ity. Momba ny fahatongavan'ny papa François eto Madagasikara dia laza ny nonce apostolika Monseigneur Eugène Martin Nugent fa efa vorain'ny papa François ny fanasana nataon'ny evêka malagasy ny filoham-pirenena Hierarjonarimampianina. Anjaran'ny papa François ny fitondrana malagasy ary ny fiangonana no manapa-kevitra amin'ny fotoana hatongavany. C'est bien possible, oui. En fait, il a déjà reçu l'invitation de la part des évêques l'année dernière pendant leur visite à Glimina et après pendant la visite du président de la République. Donc maintenant, c'est à lui de décider, de fixer son programme avec les autorités ici et avec l'Église locale. On espère bien. Momba ny fanendrenan'ny kardinaly malagasy dia nilaza ny nonce apostolika fa ny papa ihany ny tompon'ny fanapa-kevitra farany momba izany. Rehefa niasa nandritra ny dimy taona teto Madagasikara dia any Haïti no toerana hiasan'ny Monseigneur Eugène Martin Nugent, vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Voangrajonarimampianina, tomponandraiky mpanjakana, tomponandraikitra eo amin'ny FFKM, Masuivo vahiny, Religiozy, ireo no nasaina nanatrika lanonam-pametrahambeloma ny nonce apostolika Monseigneur Eugène Martin Nugent androany teny ivandry.